fa miarapantsika tsiraray avy any atokantrano, fa miarapantsika any ampitan-dranomasina, fa miarapantsika any Allemagne, any Japon, any États-Unis, any France, any Afrika rehetra zay mijery sy manaraka zao toriteny zao fa zay miarabanao ary zay dia tean'olona manokana hoe tsy ho rava fiainana izany ianao. Ninona andalovanao dia tsy ho rava fiainana izany ianao. Be dia be ny olona manontany ahoana zany loha hevitra hoe mamorona atmosfera fiainana tsy mety rava, tsotra zavatra baranay, tsy mbola nisy olona rava teo am-pelantanan'Andriamanitra. Amen. Avereny fandroany hoe tsy misy olona rava teo am-pelantanan'Andriamanitra hoe. Amen. No tsika amaka ten'Andriamanitra Joba voalohany 5:7, Joba voalohany 5:7, dia rehefa aveo Joba 2:5. Filazantsara ny Joba 5:10 voalohany hatramin'ny 9, ary farany dia faranantsika amin'ny Joba voalohany 5:1 sy ny 12. Rehefa hitantsika dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alohany makina teneny ao akaikinao hoe tsy ho rava fiainana izany ianao hoe. Izany resaka hatramin'izany. Amen. Tsy rava fiainana izany ianao. Joba voalohany 5:7. Ary Satana dia namaly an'i Jehova ka nanao hoe moa tsy fanantenany zavatra va no atahoran'i Joba an'Andriamanitra. Aveko fandroany. Ary Satana dia namaly an'i Jehova ka nanao hoe moa tsy fanantenany zavatra va no atahoran'i Joba an'Andriamanitra. Joba 5:7, Joba 5:7. Ary hoy ny vatany tamin'i Joba, mbola mitana ny fahamarinanao ihany va ianao? Mafoiza an'Andriamanitra ianao dia aoka ho faty. Filazantsara ny Joba 5:10. Filazantsara ny Joba 5:10, andiny voalohany hatramin'ny 1. Anaran'i Jesosy, izao no tena voaloboka ary ny raiko no mpamboatra ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny, fa ny sampany rehetra izay namoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Efa madio raha teo ianareo no niteniko izay nolazaiko taminareo. Toerako ary izao aminareo tahaka ny sampany tsy mahay mamoa azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy, dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izao ny voaloboka, ianareo ny sampany izay miray amiko, ary izao aminy dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misy tsy miray amiko dia arineny ivelany tahaka ny sampany izy ka malazo, ary angonina izy ka atsipy ao anaty afo dia ho may. Amakanatsika ny famakinany teny Joba voalohany 5:10 sy ny 12. Ary izao ny fanambarany, fiainana mandrakizay no omen'Andriamanitra antsika ary ao amin'ny zanany izany fiainana izany. 12, izay manana ny zanaka no manana ny fiainana, izay tsy manana ny zanak'Andriamanitra no tsy manana ny fiainana. Amen. Ny loha heviteratsika dia hoe fiainana tsy mety rava. Raha lasaka nambavy anontany fantaniana tsotra, inona kay mahatonga anao hivavaka? Ianao hoe fa manandinika hoe inona mahatonga anao hivavaka? Mba anontany kely eo akaikinao hoe inona mahatonga anao hivavaka hoe? Dia mba valiry izy hoe raha ho anao manokana zao inona mahatonga anao hivavaka? Mahatonga anao hivavaka ve satria naheno anao tany amin'ny radio hoe hotahiny ianao, sa naheno ianao hoe fahombiazana, fanambinana aneo anao, sa mahatonga anao mivavaka na
mandary problema be anao na mandary problema be anao a tsy hitanao tsony zay atao dia lasa ianao mitodika amin'Andriamanitra sisy be dehibe ny olo ohatra zany ny antony vavahany a tena mandary olana be izy dia lasa izy mandeha mivavaka tsy hitany tsony zay atao tsy hitany tsony hoe izy any amonjy anazy dia zao ny olo reny rehefa tahiny rehefa mivany problemany dia ina mitrangaminy tsy hitantsony izy rahalasika nambavy ina ny antony vavahanao maro ny kristianina materialista ny antony vavahany dia satria manantena hotahiny izy manantena fanambinana izy ka za amano sasany hoe zany isany ny Abrahama manaraka ny anarako tonga dia asika hoe Jakob be dia be kristianina materialista ary io be dia be kristianina mitovy amina lehilahy na vehivavy materialista mama sosy jombilo papasponsa rahalasika nambavy be dia be misy ny olona ohatra zany antony vavahany a dia satria tsy hitan'izay ivelomana dia zao mila papasosy izy mila mamasosy izy ary io tsy vehivavy any fa misy lehilahy koa hoe jombilo tenikanao hoe ohatra ny directa be dia afatra hoe rahalasika nambavy aoka ianao tsy karazana pino materialista tena mena mafy be fa aoka ianao a karazana olona tena pino manangana fiainana miaraka amin'Andriamanitra saroby zao zavatra zao rahalasika nambavy miarena azo ravana fa ny tena fiainana tsy voarava mandrakizay ahoana tsara miarena azo ravana fa ny tena fiainana le tena omen'Andriamanitra le tena cadeau avy amin'Andriamanitra tsy ho rava mandrakizay be dia be rahalasika nambavy ny olona mare fijorona vavolombelatra amina fiangonana anankiray izy zay zany taton'ity fiangonana tena noka tamin'ny mpiantato zany zay a dia sahirana be zany zay a dia rehefa nivavaka tato zany zay a dia nitahina be zany zay a dia voninahitra amin'Andriamanitra rahalasika nambavy dia misy olona maheno an'ina ny trano dia zao tena tsika koa sahirana andao tsy mivavaka amin'ny fiangonana io dia tonga le olona dia mivavaka ao anatin'le fiangonana le olona dia ataony daholo zay ataon'ny olona ao anatin'le fiangonana satria le fiangonana mivady anina dia mivavifady anina le olona satria le fiangonana mivavaka mety hoe andro alaroby dia mivavaka koa le olona alaroby zay ataon'ny olona rehetra dia ataony fa izao nefa ny zavatra mitranga rahalasika nambavy rehefa elaela izy manao fanaon'ny olona rehetra eo izy satria le akaiky manao amena dia manao amena koa izy satria ny olona mandihy dia mandihy izy satria ny olona mitehaka dia mitehaka izy zay ataon'ny olona rehetra dia ataony fa zao ny zavatra mitranga rehefa elaela mivavaka izy a tsy mbola tonga ho aminy any le zavatra tsy mbola tahina ihany izy tsy mbola mety manakarena ihany izy dia lasa am'izay izy amiteny manodidina za efa ela any mivavaka atao amin'ny fiangonana io fa hatramin'izao tsisy ninina koa leo zay alaka dia lasa izy mandeha ny antony rahalasika nambavy dia izao dia mitsara satria ny olona sasany manao an'Andriamanitra ho papasponsa tena kelo akaikinao satria ny olona sasany manao an'Andriamanitra ho papasponsa na hoe Andriamanitra sponsor ny ilaivany azy rahalasika nambavy zao raha zay ny tenin'Andriamanitra mitsara zany volopoko izy dia ianareo no sampany raha tsy ray antona koa izy dia tsy mahavita na inona na inona ho an'ny olona zay tonga mba mivavaka ao anatina fiangonana anankiray manatena amoa satria misy olona mamoa za ifolako aminao tsy hoe rehefa maniry eo amin'ny tany voaloboka ianao dia amoa voaloboka na dia baiso ary azonao hoe zavatra lazaika ianao tsy ho vonina ny tonga voaloboka ianao tsy vonina ny raikitra amin'Andriamanitra fa satria ianao mahita olona mamobea dia tonga fotsiny ianao dia manateny ianao hoe andray vokatra mitovy amin'ny vokatra nanan'ny olona rehetra tsarovoka lasika nambavy fa ny vokatra miaraka amin'Andriamanitra
dia noho ny fireketana amin'Andriamanitra. Ahoana tsara ao teneny mafy be hoe ny vokatra miaraka amin'Andriamanitra hoe dia noho ny fireketana amin'Andriamanitra hoe. Amen. Tsy misy vokatra ka tsy miraikitra amin'Andriamanitra. Ahoana tsara mba ampiverinatsika tsara ao anatin'ilay hoe fiainana tsy mety ravaka lasaka nabavy dia izao ino tsara ny harena dia azo ravay fa kosa ny tena fiainana tsy voarava manak'izay. Ny harena teo amin'ny fiainany Joba afaka ravana, afaka ravarena ny olona, fa ny olona manana an'Andriamanitra tsy ho rava fiainana manak'izay. Satria nahoana ilay fiainana mihitsy no efa ananana. Zay mahatonga ny loha hevitra hoe fiainana tsy mety rava, fa tsy hoe harena tsy mety rava. Ny fiainanao ka lasaka nabavy raha mafototra ho any amin'ny harena ny fiainanao, milaza aminao afaka no rava eo. Raha tsy ianao afa-tsy hoe hitady vola dia hiasa mafy ianao dia anangona be ianao zany laza aminao. Nisy olona nangona vola be lavitra noho ianao fa lava ny fiainana. Za mahafantatra olona tena nanam-bola be ary tena nanana harena vidy camion chaque semaine zay tiany zany olo zany ary zany olo zany dia mamoaka fiara araka zay tiany amin'izay fotoana ilaivany azy. Ary zao noho ny harena satria tsarovo tsy hoe rehefa manana harena ianao dia manana fiainana. Aza fangaro ny harena sy ny fiainana. Baiboly amin'azany amin'ny bokyny Apokalipsy 3:7-20 zao lazay hoe satria fa niary harena be ianao dia mana mieritreritra ianao manan-karena fa diso ianao izy izy. Ny harena tsy fiainana. Mahalala olona anankiray tena zany olo zany nanan-karena nanam-bola zay tiany dia azo. Teny ifonako aminao na ny vatiny any ny ariny noho ny harenana. Fa zao ny zavatra nitranga taminy ilay vehivavy nanariny ny vatiny no nangalatra ny harenany rehetrarehetra. Rehefa azo ilay vehivavy ny harenany rehetrarehetra, ozy izy ilay vehivavy mantserin'ilay lehilahy io hoe soraty amiko daholo ny harenanao. Sao dia hoe raha voasoratanao aminao io dia hifampizarana monako mivady dia nainao niny tokoa ilay lehilahy dia inona nataony soratany tamin'ilay vehivavy niaraka tamin'ny daholo ny harenany rehetrarehetra. Rehefa voasoratra daholo dia ozy amin'izay ilay vehivavy hoe baibay papa ozy izy fa tsy ianao niny raiky fa ny volanao. Mariavy ianao na manan-karena tahaka ny ahoana ianao tsarovo tsy ny harena mitondra fiainana fa izao kosa nefa ny fiainana dia afaka mimpanan-karenanao. Ahoana tsara tsy hoe rehefa manan-karena ianao dia miaina fa marina nakalasaka nabavy. Misy olona manan-karena be nefa tsy mahatonga amin'ny alina tsy mahatoa isan-karony zao vao mainao alika mivovo dia misy olona miditra tokotany, misy olona miditra ao tokotany. Alika ve tsy vovona saka mandala ka tsy makana ve zany fa inona zavatra mitranga aminy le harenany lasa ao anatiny loatra hanka le harenany eritreretiny hoe ary mitondra fiainana ho azy indray le harenany indray lasa manimba azy. Ny fonao ka lasaka nabavy ny harenanao aza vera miditra ao anatin'ny fonao. Na hotahina tahaka ny miliara betreraka ty roxytiaka ianao aza vera hiditra ao anatin'ny fonao eo. Fa ny harena dia afaka rava fa ny fiainana tsy ho voarava manak'izay. Teny kely akaikinao ny harena afaka rava hoe fa ny fiainana tsy afaka no rava manak'izay. Isika ka lasaka nabavy raha hiazakazaka hitady harena ianao ho rava fiainana ianao. Fa raha hiazakazaka hikatsaka amin'ny fiainana ianao hikatsaka amin'ny Jesosy ilay fiainana laza aminao tsy ho rava fiainana mandrakizay ianao. Teny kely akaikinao tsy afaka no rava fiainana mandrakizay hoe zay mitady an' Jesosy. Amen. Ka lasaka nabavy lay fiainana dia amin' Jesosy no manome ny zavatra rehetra. Misy zavatra tsy afaka mividy ny harena mandrakizay. Ny harena afaka mividy fandriana fa tsy afaka mividy torimaso. Ny harena afaka mividy kotelety fa tsy afaka mividy fahazotokomana. Ny harena afaka hijerena spectacle fa tsy afaka mividy fifaliana. Mariavy ianao
ny arena afaka mividy olona fa tsy afaka mividy fitiavan'ny olona. Tsy marina ve zany? rehefa tonga ny fotoana anankiray misy fividianana mandrotsaka arena be dia be eo amin'ny olona, dia ina zavatra mitanga zay mandrotsaka arena dia tena fidian'ny olona tokoa. Fa fantaniny le tena fidiny dia tena tia. Rahalasaka nabava tsy arena ny fananganana fiainana. Tena kemaka hoe tsy arena ny fananganana fiainana hoe ny arena vao mainka manapodika fiainana indraindray raha tsy miaraka amin'ilay tena fiainana ny arena. Figa amintsika mahalala mpanan-karena tsy azo ny avany idirany fiainana ny tranony. Za mahalala mpanan-karena be mpanan-karena zany fa ny avany tsy misy mahazo miditra ao an-tranony. Ary ny avany rahalasaka nabavy raha vao misy mindram-bola aminy dia vita ny olona io ny maniraka polisy hitaky volany amin'ireny. Satria manindram-bola mba reso-tsaina hoe mamanao mindram-bola aminao. Elatra ane zany hoe mama ve mindram-bola amiko tsy zany elatra amin'izany. Dia ny olona io satria tia vola loatra izy dia inona zavatra ataony? Rehefa tsy voavera mama ny volany dia inona nataony? Lasa andefasan'ny polisy ny mamany. Makanisy ianao ny fitsaranao fa hita olona be dia be ianao mitory ny ray aman-dreny. Ifonako aminao ka lasaka nabavy ny arena tsy azo ametrahana fiainana. Tena keno kaikanao ny arena tsy azo ametrahana fiainana hoe ivegana amin'ny tantaran'ny Joba. Ifonako fa ty zavatra ty dia nandona loatra ka tsy maintsy ho zaraiko le izy. Rava ny arenan'i Joba, rava ny ara-materieliny rehetra. Tena keno kaikanao hoe rava ny ara-materieliny rehetra. Lasa feno vai izy, tsy nanana tsony izy na ninona na inona, fa lasa ao anatina lavelony izy sisa mipetraka dia mitaditavim-bilany izy satria mangididy ny vaiany. Fa zao zavatra tsy hain'ny Satana. Tena keno kaikanao tsy hain'ny Satana ty zavatra ty hoe. Zavatra tsy hain'ny Satana dia zao. Voaravan'ny Satana ny materielina fa tsy voaravan'ny Satana ny spirituelina. Aveko fandroany. Voaravan'ny Satana ny materielina fa tsy voaravan'ny Satana amin'ny spirituelina. Fatakako zavatra ray ianao. Petraka tany Mandroe zay dia tsaroko nisy hazo be anankiray zay teo amoron-dalana teo. Hazo be a. Dia indray andro tonga ny pompier nanapaka le hazo, tapahany le hazo. Dia nalahelo aho efa maninona satria filalovanay le hazo. Afaka enim-bolana taty aoriana ka lasa nabavy gagabe ary. Efa tapahana le hazo be a, gagabe ary manodidina le hazo misy hazo vaovao maniry. Le vody hazo ngeda be zany eto dia avy ato amin'ny avia vanana manodidina azy eo misy hazo maromaro mitsangana indray. Dia hoy zany hoe fa ahoana zany? Ny antony dia zao, nitapahana le hazo fa tsy rava ny fototra. Tena keno kaikanao nitapahana le hazo fa tsy rava ny fototra hoe. Raha hazo be anankiray tapahan'ny pompier, lasa nisy sampany maro anankienina teo nanodidina anazy. Lasaka nabavy enoitsazo zavatra zao. Raha ohatra ka harenan'ny Joba indray mandeha ny ravany Satana, lasa fois deux rehefa avy eo ny antony dia tsotra, tsy rava ny ara-panahy. Tena keno kaikanao tsy rava, le fototra hoe tsy rava. Raha mbola tsy rava ny fahavalona lasaka nabavy ny fototra ara-panahinao miomana, fa na ravana ny arenanao ray manontolo tsy maintsy mbola aniry ilay fiainanao, tsy maintsy tsara lavitra ny tany io fiainanao. Amen. Ny adin'ny Satana dia zao, ny loharan-karenan'ny Joba ne tsy ny teto ambony fa ny fifandraisan-tanin'Andriamanitra. Mba tenenkeno kaikanao ny loharan-karenan'ny Joba ne tsy ny teto ambony fa ny fifandraisan-tanin'Andriamanitra. Ny tena marina dia zao, ny tena arenan'ny Joba ne tsy le afaka
tamin'Andriamanitra raha mamaky ny baiboly no ataona antsika maky ny Joba 2:25 ty teny tya dia teny farany nambarany Joba tamin'Andriamanitra mialoha amin'ny nananganan'Andriamanitra ny Joba tateraky indray. Zao ny zavatra lazainy ary zao ny lazainy Joba 2:25 zao ny lazainy fandrenesany sofina ihany no nandrenesako anao fa ankehitriny zaho kosa dia ny masoko no mahitanao. Iaraka makitsika hoe isa 2:3 fandrenesany sofina ihany no nandrenesako anao fa ankehitriny kosa dia ny masoko no mahitanao. Dikaneo dia zao Joba dia olona natahotra an'Andriamanitra ino tsara ny antony tahin'Andriamanitra ny Joba dia Joba tena olona natahotra an'Andriamanitra. Ny tena marina i Joba tsy olona mbola nanana fifandraisana mivantana tamin'Andriamanitra fa i Joba nahare momba an'Andriamanitra dia natahotra an'Andriamanitra. No ny fatahotra an'Andriamanitra dia nanao fanaon'ny olona rehetra izy. Amen. Fa kosa tamin'ity fiafarany ity dia niala Joba tamin'ilay hoe fandrenesana no nahalalany an'Andriamanitra fa lasa nanana fifandraisana. Ny ady nandalovan'ny Joba nahatonga ny Joba nanana relation personnelle niaraka tamin'Andriamanitra. Mariavy ianao no le ady nandalovana dia lasa mitombo ny fiainam-bavaka, lasa mitombo ilay fifandraisana tamin'Andriamanitra, lasa miresaka amin'Andriamanitra foana izy. Dia zao ny zavatra lazainy mbola ao anatin'ny problème izy dia ozy izy hoe raha io hatramin'izay ny antony niarahako taminao dia fandrenesako anao fotsiny. Fa izao Andriamanitra ny zavatra fantako zao dia izao tsy hoe mandeha anao fotsiny fa manomboka zao tena lasa mahalala anao akaiky lasa intime aminao vao teny zay zao dia ina nataon'Andriamanitra lasa Andriamanitra nitodika tamin'ny namany rahalahy telo amin'ny rahalahy. Zao nolazay hoe manomboka zao nareo no lasa mamatsy an'i Joba indray fa hoareniko ny fiainan'i Joba. Galasika anabavy ny lesona tiako fandraisana aminao androany mamorona atmosfera dia tsotra. Raha tianao ny tsy horava fiainana mandrakizay dia ataovy tsara ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Tena menina mafibera ahoana tsara tsarovy fa niarena sy zay zavatra tediavinao dia tsy zay zavatra hitanao aty ambony fa le soso ao ambany. Maria tsara ve ianao? Inona ny tena arena ifonako aminao ka lasika nabavy. Ny tena arena tsy ny vavy voavory eto ambony amin'ny tany anankiray fa ny tena arena le tany mamokatra. Azonao le zavatra lazay rehefa manana tany mahavokatra ianao dia azonao antoka fa isa-taona tsy diso fijinjany ianao. Indraindray tsika varina amin'ilay vary eto ambony, varina amin'ilay vokatra materialy eto ambony tsika dia adinitsika miverina amin'ilay fototra. Ny tena arenantsika dia ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Raha namombona atmosfera ianao hoe za tsy tia morava fiainana mandrakizay, ny fifandraisanao amin'Andriamanitra hiasana mafy. Mazava aminao hoe zavatra lazay mandany fotoana miinvestiry ianao ao anatin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fa izao afaka morava ny arenanao rehetra fa raha mbola mifandray amin'ny fototra ianao, ny fototra mbola ame vaovao anao foana, ny fototra mbola anangana anao foana, ny fototra mbola ame fiainana be dia be ho anao. Amen. Farana aza fangaro ny arena sy ny fiainana. Ahoana hoe avereny mafy ny arena dia afaka ravana fa ny fiainana tsy ho rava mandrakizay. Ny arena tsy afaka mitondra fiainana fa ny fiainana amin'ny mampanankarena. Ahoana? Averiko androany ny arena afaka ny horava fa ny fiainana tsy afaka ny horava. Ny arena tsy mitondra fiainana fa ny fiainana kosa afaka mitondra arena.
raha investiga ianao aza miinvestiga ny amin'ny areny fa miinvestiga ao amin'ny mandany fotoanandro mivavaka ho ny olona dia hoe andro mangatsika io ianao mbola andeha hivavaka ianao dia tsy manao afa-tsy mivavaka dia latsainy olona ianao ny zavatra tsy fantatry ny olona dia izao eny tsara misoratako tany anaty Facebook moa ty teny ty ho an'ny olona zay manao Facebook ny hazo anankiray raha lasaka anabavy miinvestiga le hazo mamaka lalina fakan'izay lalina ny antony dia izao tsy miady ny hazo hoe isy rika be isy rano be mety ampenjera azy zay vo amaka lalina ohatra ny ataon'ny olona kehitriny ino ny ataon'ny olona kehitriny miady problème be ny olona hotonga zay ny olona vo mivavaka fika mitsika rehetra ka tsisy problème tsy mivavaka aza manangatana sao dia taneo akaikinao ny olona kehitriny miady problème vo hivavaka miady mandano ady be vo mivavaka fa indraindray fa tolotary fantatrao ve raha manao tahaka le azo ianao dia mbola tsisy rano be dia mamaka lalina ianao tena mamaka lalina be ianao amin'izay rehefa tonga rano be tsy miongana ianao tenao mena mafy be tenao mena loatra noho izany ny fanalala hidiny fiainana karasaka nabavy dia izao dia ny mbola tsy mandalo ny olana dia mamaka lalina ahoana tsara amen amin'izay rehefa tonga ny problème tsy mihontsina rehefa tonga ny mpandrava tsy mihontsina satria nahoana lalina tsara ny fakaka ny fakaka ny fiainako dia any amin'ilay tena fiainana no ametrahako azy fa tsy apetrako amin'ny areny aza lany miinvestiga amin'ny areny ity iverana fa izao aoka ianao miinvestiga amin'ilay tena fiainana fa le tena fiainana no manomenao an'le tena arena tena izy raha voaraina tsara ny afatra ny te hafa mampeo amin'izay filoninao zany dia tsotra atmosfera zay hifandraisanao amin'ny fiainana amen atmosfera inona le tena hifandraisako amin'ny fiainana tsy varina androany mampahirantsika mpijery televisionna mety andalo problème androany ho atsika mpijery ny amin'ny internet rehetrarehetra mety andalo ny zavatra rehetra androany mety ho rava daholo zay natsangana mety ho iongana mety tena ho potika fa izao sako manambaranao amin'izao raha Andriamanitra raha no ny fifikiranao amin'Andriamanitra dia izao afaka rava io androany fa tsy maintsy mbola aniro mihoatra lavitra io afaka mpitsy amen ny fifandraisanao amin'Andriamanitra atao tsara feno hivavaka amin'ny fiainanao atao tsara le fiarahanao amin'Andriamanitra fa ny fiainana avy amin'Andriamanitra afaka hitondra vokatra vaovao amin'ny fiainanao amen androany mivavaka ataonao dia tsotra Andriamanitra afaka rava ny areny fa tsy voatery ho rava ny fiainana afaka mandalo problème be dia be fa tsy rava ny fiainana raha fiainana tena ao aminao vavaha ianao ankehitriny Andriamanitra ino mankasitraka anao zay ny afatra zay menao anay androany arena sarobidy zany afatra zany mampianatra ianao mahatonga ny fiainana tsirairay avy tsy ho varina amin'ny ara-materialy fa ny materialy tokoa afaka mirafa fa izao Andriamanitra io tsy mbola nisy olona tao aminao ravana indray mandeha azy tsy mbola nisy naharava ny fiainana avy aminao androany Andriamanitra io tena manantona anao zahay ary mametraka amin'ny fiainana manontolo eo ampelantananao raha lasaka nambavy eo vavaha ianao ankehitriny dia tena hoe tompo ny fiainako manontolo dia apetraka eo ampelantananao ny amiko manontolo ny ankohona ny ara-panahy ny tarana ny arena ny fananako rehetra ny asako rehetra apetrao averenao anatria amin'ny tompo zany ankehitriny vavaha ianao ary tena matiky hivavaka ianao tena matiky hivavaka ianao androany akotio masoa aza mitodika viavanana tsony ianao aza varina amin'ny zavatra rehetra samihafa ianao fa tenen'Andriamanitra tena manomana fiainanao aminao tena ao aminao
Jehova ampiantiatsiana ny zava-mahory any. Ianao le tena fiainan'Andriamanitra eo. Manana fotoantsika ankehitriny hivavaka. Mba tena tiako tsika ndao tsika anararaoty hivavaka ankehitriny. Raha ohatra ka variana tamin'ny materiely ianao, tadidin-domondoza foana ianao amin'tika. Fandroany, andao atodika ny masika. Andriamanitra tsy materiely nakely izy fa le fiarahana aminao. Avereno zany vavaka zany teneny mihitsy, tsy materiely nakely izy hoe. Fa le fiarahana aminao tena mila hitsangana, ny tena mila orona, ny olona tsy rava fiainana manak'izay, dia izay olona manana fiainana miokona ao aminao. Na inona karazana rika andalo, na inona karazana olona mety andalo, ny olona ao aminao tsy rava fiainana manak'izay. Tompo matoky ao, fa mialoka milao, mitananao no maloky milao. Eu teve me for. Eu teve me for. E angira it's us. Jesosy io, ianao le fiainana. Zay manana anao dia manana fiainana. Ifonako Jesosy io, raha variana tamin'ny materiel, raha variana tamin'ny arena, raha variana tamin'ny valim-bavaka. Androany Jesosy, mamerina ny fiainako alohatrenao. Ny sarobidy indrindrano dia mifototra ao aminao. Ny fifandraisako aminao. Raisiko Jesosy amin'ny fiainana avy aminao. Ary amin'ny fiainana avy aminao no anamboatra amin'ny fiainako manontolo. Ninona zavatra mitranga Jesosy eo? Tsy ho rava mandrakizay ny fifandraisako aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, miaron-drano afaka ho tonga. Ny olana afaka ho tonga. Fa Jesosy, za tsy ara aminao mandrakizay. Ianao dia mahavita manome fiainana. Ianao dia afaka manangana fiainana vaovao aho. Ary ahoroko izany fiainako izany Jesosy ao aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany tompo matoky efa miaraka aminao. Ataontsika mifotsika rehetra araka ilatsika hoe tompo matoky ao, fa mialoka milao, mitananao no maloky milao.
tekanafoan jesosy